Dia faly miarahaba anao indray ary amin'ity alin'ny faha-29n'ny volana may 2020 ity aza anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay ary ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny ato amin'ity morontsiraka atsinanana avaratry ny Mahanoro ity aloha dia hisy rahona hiditra izay hitondra orana amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana sy tapany avaratry ny faritra atsinanana iny. Aty amin'ny faritra sisa kosa dia mbola ity rindrin-drahona ity no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Mikasika ny tso-drivotra kosa dia somary mafy ny fitsoky ny rivotra amin'iny faritry Melaky sy Sofia sy Alaotra iny izany mafy ny fitsoky ny rivotra. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina ary dia ahitana ny orana malefaka araka izany ny faritra Sava, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana somary anorana manify amin'iny Alaotra iny, Andrahona izay mety arahan'ora tandrifin-drahona ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ahitana andian-javona kosa ny vao maraina amin'iny afovoan-tany sy ilany andrefan'ny nosy manontolo iny. Any amin'ny faritra sisa moa dia ho maina tanteraka ny andro. Raha ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra hatrany izay orana izay ho an'ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary mahazo hatraty amin'ny ilany atsinanan'ny Alaotra Mangoro izay orana izay. Amin'itony faritra itony kosa dia andrahona izay mety arahan'ora tandrifin-drahona, izany hoe Diana, Sofia, tapany atsinanan'ny Betsiboka sy ny tapany atsinanan'ny Analamanga. Mbola andrahona hatrany ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana raha toa ka hibaliaka ny masoandro any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Mikasika ny vinan'ny maripana kosa ary amin'ny ankapobeny dia saika nahitana fiakarana aloha ny maripana afa-tsy amin'iny farany atsimon'ny nosy iny izay somary nidina na ny ambany indrindra na ny ambony indrindra. Aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 8 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra raha toa ka 24 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra raha toa ka manodididina ny 27 sy 28 eo ny ambony indrindra. 33 moa ny maripana ambony indrindra tazana dia hita izany any amin'iny Mahajanga, Besalampy sy aty amin'ny Morondava iny. Dia izay indray no masaka afaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.